Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no izy voatsika sanjivaky. Tsy atsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tanketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Fasisika toa. Fanfasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsika fanfasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Fa olo raika tokotrany isika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra, ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiantony tsara ranolotra ny aina olo raika, ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy de sambatra atsika mahasafa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamireny, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Rabarson eto amin'ny radio fania. Indro tamin'ny tompontsika mahery hampihiratra ny masontsika mpanompony. Aleluya. Fa le magnano mbola tsara antsika jiaby ho ve mpagnaraka tsy tapaka ity onjam-peo mamontsika ity, izay onjam-peo natao ampitambatra antsika jiaby olono araiky sy natao agnitaragna ny vaovao mahafalin'i Kristy. Iny any ity ny eglizy magnerantany mankalaza magnetriketriky ny nanoloragna ny tompo. Faly ary sika mankalaza izany. Avy nankalaza ny nateran'ny tompontsika 70 andro lasa izay, ary tonga indray anio ny andro iray toazato ankalazantsika ny Jesosy nalitolotra tao an-tempoly sy nankato ny lalàna ampahibemaso, ary niseho tao tokoa ny tsena ny vahoakany miandry azy. Notarihin'ny fanahy masina ankao amin'ny tempoly Simeona sy Anina efa zokiolina nankalaza ny tompo, ary faly nagnambara azy ampahibemaso. Isika koa natambatry ny fanahy masina ho fianakaviagna iray ka andeha ho any antranon'Andriamanitra itsenan'i Kristy. Arak'izany ary ankalazantsika manetriketrika ny andro anio, andro nanoloragna ny tompo. Ka asainay ampagnajagna ary ianareo agnaraka sy hitandregny ny toroteny raiky fampianaragna rosin'ny ray aman-drenitsika son excellence Monseigneur Benjamin Marc Rabarson amin'ny alalan'ireo vakiteny masina samihafa atolotry ny eglizy amintsika ny any. Boky ny Malaky ampaminany. Izao ny tenin'ny tompo: indro aho mandefa ny hirako, ka izy no hamboatra ny lalana eo alohako, de ho tonga tampoko ao an-tempoly ny tompo tadiavinareo, ilay hiraka mpampiavana ianareo. Indro avy izy hoy ny tompo mahefa ny zavatra rehetra, ka iza no hatanty ny andro iaviany, ary zovy no hahajory rehefa miseho izy. Fa ho tahaka ny afo ny mpandrendrika vy izy, tsy ho sahala amin'ny savony ny mpanasa lamba. Hipetraka handrendrika sy hanadio izy, hanadio ny taranaky Levi,
hanadio azy tahaka ny volamena sy volafotsy. Ka ho mpanompon'Andriamanitra izy ireo, afaka hanolotra fanatitra amin'ny amim-pahamarinana. Ary ankasitrahan'ny Tompo toy ny tamin'ny andro fehezay sy tamin'ny andro fahagolan-tany ny fanatitr'i Jôrdan sy Jerosalema. Izany ary ny tenin'ny Tompo, isaorana ny Andriamanitra. Vakteny masina faharoa, taratasy ho an'ny kristianina hebreo. Ry kristianina hava, satria mananofa mandrany zaza, dia manaka izany koa i Jesoa. Handringanany amin'ny fahafatesana ilay manana ny fanjakan'ny fahafatesana, dia ny demony. Sy hanafahany an'izay rehetra niharan'ny fanandevozana nandritra ny andro rehetra ny ainany, noho ny taotra ny fahafatesana. Naeza naeza tsy mba anjely no vonjeny, fa ny taranak'i Abrahama no vonjeny. Ka izany no tsy maintsy nanaovana azy mitovy amin'olombelona havana amin'ny zavatra rehetra, mba ho tonga be famindram-po izy sy mpisorona mahatoky ny amin'Andriamanitra, hanaovany sorom-pifonana noho ny otan'ny olona, fa noho ny tenany nalem-pagnahy sy ny jaly indrindra no havonjeny izay alem-pagnahy koa. Izany ary ny tenin'ny Tompo, isaorana ny Andriamanitra. Alléluia, alléluia, oya ye, resina eteni zangare ea. Akatavina eteni zangare ea. Fateni masini sima ye, alléluia, ya ye, ya. Alléluia, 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 oya ye, resina eteni zangare ea. Umbantsika mianaka vianeny Tompo,
Utanteraka tokoa iza Evanjely masina nosoratany masindalioka Voninay trany ho anao reto mpo Tamin'ny zanandro izany rehefa tapitra ny andro fidiovana araka ny lalan'i Moizy dia nentiny ray aman-dreniny ho an'i Jerosalema Jesoa mba atolotra amin'ny tompo araka ny voasoratra ao amin'ny lalan'ny tompo hoe nilay voalohany teraka rehetra dia atao hoe masina ho an'ny tompo ary mba anatitra fanatitra domonina roa na zanaboromailala roa araka ny voasoratra ao amin'ny lalan'ny tompo ary indro nisy lehilahy atao hoe Simeona tao Jerosalema ary marina sady mpivavaka tsara izany lehilahy izany ka niandry ny fanalana lahelo any Israely ary tao aminy ny fanahy masina sady efa nanambarany ny fanahy masina izy fa tsy ahita fahafatesana mandra-pahitany any Kristy ny tompo dia nentin'ny fanahy masina izy ankao amin'ny tempoly ka noho nitondra an'i Jesoa zazakely ny ray aman-dreniny anao araka ny voadidin'ny lalàna ny aminy dia nitrotro azy izy ka nisaotra an'Andriamanitra nanao hoe ankehitriny ry tompo vao alefanao ampiadanana araka ny teninao ny mpanomponao fa ny masoko nahitany famonjena avy aminao izay namboarinao teo anatrehan'ny firenena rehetra dia fahazavana anilon'ny jentily sady voninahitra Israely olonao dia gaga ny ray aman-dreniny zaza noho ny zavatra nolazena ny aminy ary nitsodrano azy ireo Simeona ka nilaza tamin'ny Maria reniny zaza hoe indro ity zaza ity no voatendry ho fandavoana sy ho fananganana ny maro amin'ny Israely ary ho famantarana ho toerina ary ny fanahinao aza ho tanterahan'ny sabatra mba hiseho ny hevitry ny fo maro ary nisy koa ampaminany vavy anankiray dia ianina zanaky Fanoela fokony asera efa antitra dia antitra izy dia fito taona no nanambadieny taorenina virjiny azy ary efa mitondra tena tokony ho efatra amin'ny valopolo taona sady tsy niala atao amin'ny tempoly fa nanompo an'Andriamanitra andro aman'alina tamin'ny fifadian-kanina sy ny fivavahana tonga koa izy tamin'izany fotoana izany ka nideran'Andriamanitra ary nilazalaza ny zaza tamin'izay rehetra niandry ny fanavotana an'i Jerosalema ary no nitanteraka izy ireo ny zavatra rehetra araka ny lalan'ny tompo dia notany Galilea tao Nazareta tanànany izy ary ny tombo sy ny anatanjaka ny zaza sady feno fahendrena ary tao aminy ny fahasoavan'Andriamanitra. Alléluia, Alléluia, Oyaye, Resina e teninjangare kia, Akatwa vina e teninjangare kia, Fateni masi nisimaer, Alléluia, Yaye, ya. Vine din zang
izany ary ni teny ny tompo tirany ho anao ry Kriste. Kristiana havana izao 2 fevrier izao no ankalazantsika nanolorana ny tompo tao an-tempoly izay nisosika hoe fetin'ny jiromasina, satria ity andro ity tokoa no anamasinana ny jiromasina izay mahatonga antsika rehefa manomboka ny okaristia manao ny fitondrana ny jiro rehetra hiditra ao an-eglizy. Misy famantarana lehibe no ambaran'izany ka soe manao teatra na fampisehoantsika, ary io moa no averimberintsika matetika raha manao fiesika isika eo amin'ny liturgia asan'Andriamanitra tanterahisika, de soe mahasiary fosiny sika na manao gesta ity ivelany, fisehoana ity ivelany, fa makalaza isika. Ka izay fankalazana izay noka asongadisika raha sy hoe mahasiary fosiny zany tsika ilay niseho tamin'ny fotoana nanolorana an'i Jesoa tao an-tempoly, fa no niasan'ny fanahy masina ho isika, ary zany no mahasa n'Andriamanitra ny liturgia, ary zay no aoka ao am-posika amin'nysaisika isaky ny manatanteraka ny liturgia isika, fa ny fanahy masina no mieloha ny asa taotsika rehetrarehetra. Ka noho izay asan'ny fanahy masina izay ilay fahaserovana asongadisika amin'ny gesta ety ivelany, dia mahatonga sika ivelona ao anaty izay ankalazasika, ka ny anytiary mahasiaro nanolorany tompo tao an-tempoly isika. Raha ny marina dia izy no nanolotra ny tenany, satria izy Andriamanitra ary izy ilay fahazavana. Ka izany mahatonga sika androany ny any ty maneo an'izay amin'ny alalan'ny procession mitondra n'ilay jiro miditra ao amin'ny eglizy, satria miaraka amin'ny tomposika manolotra ny tenantsika. Ka isika avy mandray ny fahazavan'i Kristy dia zary fahazavana, ka raha miala ato an'eglizy dia isika no fahazavana eo anivon'ny mpiarabelona manilo ny hafa tahaka ny Kristy manilo ansika nanolotra ny tenany tao an-tempoly. Io no mahatonga ny Simeona milaza ao amin'ny evanjely fa izy Kristy ny fahazavana, ka izay mandray azy dia lasa fahazavana tokoa saingy ary fanafitoinana ho an'ireo izay sy mandray azy. Ambarany amintsika ny tena dikany izao fankalazana ataosika izao. Rehefa nahita maso an'i Jesoa izy, trotro azy teo an-tanany, dia nilaza fa i Jesoa ilay fahazavana anilo ny olona rehetra sady voninahitra an'Andriamanitra. Ary nisodrano azy ireo i Simeona, ka nilaza tamin'ny Maria reniny zaza hoe indro ty zaza ty no voatendry ho fandavona sy fananganana ny maro amin'ny Israely, ary famantarana ho toerana, ary ny fanainao aza ho teresavatra mba iseho ny hevitry ny fony maro. Izany no ankalazaisika ny anyity andranin'ny 2 fevrier, dia i Jesoa manilo an'izao rehetra izao. Fampanarana lehibe ho antsika ihany koa ny fahafahan'ny Simeona sy ana afaka nandray ny fahazavahana, satria olona mivavaka izy ireo, olona miray fo tanteraka amin'Andriamanitra tao amin'izy ireo ny fanahy masina, ka afaka nandray an'i Jesoa ka nahita ny fahazavana izy ireo. Ry kristianina havana, fampianarana lehibe ho antsika ireo ambarany evanjely mikasika an'i Simeona sy ana ireo. Fantaro ary ry
kristiana ava malala fa ny fivavahana no hahafahantsika mandray an'i Jesoa sy afaka ndray ilay fahazavahana de Jesoa sika raha sy ny fosika no miova raha mbola akombre araka ny averimberintsika matetika ny fosika raha mbola ao anatin'ny fosika ao ny fialonana ny fitsarambelatsia ny adiady ny avonavona ny fitiavatena ny lainga sy ny fitapitsaka raha ao anatitsika ao ny arena tsy izy dia andriamanitra satria ny arena tokana dia andriamanitra dia azakahaka fa feno'ny fosika ka sy misy toerana ho an'i Jesoa intsony maizina isika ka sy afaka ndray azy indrisy amin'izao fankalazana an'i Jesoa natolotra ao an'ny tempoly izao ary ny marina kokoa mo araka ny voalazantsika teo dia izy ny manolotra ny tenany amin'ny andriamanitra azy kanefa eto ihany koa mbola manambara fa tena tonga nofo tokoa izy ary mbola azo lazaina aza fa mbola ao anatin'ny tontolo ny fankalazana ny hoe mbola fisehon'ny tompo eo anivosika izao fankalazana ny 2 fevrier izao dia Jesoa manambara arak'izay lazaintsika zay fa tena olombelona feno tanteraka izy noho izy nanaiky ireo lalàna mametra azy amin'ny maha olombelona azy satria araka ny lalàny Moïse dia sy maintsy atolotra ao an-tempoly ny zaza voalohany rehetra nanaiky an'izany izy ary io no manambara fa olombelona izy ary ny maha olombelona azy no naintiny namonjenantsika nanaiky ho fahotana i Jesoa izay sy mpanota ary sy nanotana ovinonaoviana mba hanafaka sika amin'ny fahotana ka izany no mahatonga azy ho fahazavanao antsika ka raha mandray azy sika dia afaka andeha amin'ny fahazavana izany no ambaran'ny vakiteny voalohany ao amin'ny bokyny Malakia mpaminany tonga ao an-tempolo ny tompo tadiavinareo tanteraka amin'ny fiainantsika izany afatry ny Malakia mpaminany izany satria noho ny bateny dia zary tempolo sika isika no eglizy ka azosika onona sara ary kristiana havana no mahatonga sika manao izao sinoda izao sy hinona ny tanjona fa ahatonga sika ho eglizy isika sikiraikiraiky ny fiainankaviasika ho eglizy kely tokoa ka izay no alalinitsika amin'izao sinoda izao ka raha isika ary no mahasapa fa eglizy tokoa isika afaka mitondra n'ilay fahazavana eo manodidina antsika izay ambaran'ny mpanoratra ny taratasin'ny Hebreo amin'ny vakiteny voalohany sy maintsy mitovy amin'ny rahalany amin'ny zava-drehetra izy amin'izeny ireo rahalany nanaiky ho tonga olombelona Jesoa mba ho fanilo sy fahazavana ary zany ny fanavotanao sika ka raha miditra amin'ny fiainasika tokoa ary Jesoa miditra ao am-posika tsy ankombresony ny fosika dia avozin'ny Jesoa ny fiainasika avozin'ny fiainakavisika avozin'ny fiarahamonisika avozin'ny tontolo manodidina sika ka aizay lay lazaisika hoe depara vaovao ka ho pantekoty vaovao izao sinoda ho asika izao araka ny fantatsika dia nofidin'ny papa masinday Joanny Paoly faharoa ho andro ny voatokana izao andro ny 2 fevrier izao nofidiny zany mba hahafahana mivavaka ho an'ireo voatokana sy andininy ny voatokana ny vocation satria ny voatokana mahavoatokana azy dia fanahafa an'i Kristy ka zary famantara-pitiavana izy ireo araka ny mivavaka ataosika isaky ny mivavaka momba ny vocation sika io fitiavana io tokoa manko ry kristiana havana tena fahazavana satria ny fitiavana dia sy misy takaro ny fitiavana dia sy mila tambiny ary ny fitiavana dia maimaim-pona ary mitondra amin'ny fanompona ary zay no ambarany ireo voatokana ary zay no andrasana amin'ny voatokana ho famantara-pitiavana matoy Jesoa manolo tena dia satria ao anatin'ny fitiavana manolo tena ihany koa ireo voatokana amin'ny alalan'ny voady anokanan'andriamanitra azy ka hianahafany an'i Jesoa dia zary famantara-pitiavana izy ireo ka izay famantara-pitiavana izay no fahazavana manilo voalohany alohan'ny fiainany ary zary fanilo ho an'ireo manodidina azy noho izy mitondra ny fahazavan'i Kristy ry
kristianina havana amin'izao vanim-potoanany sinoda izao ary vanim-potoana andalianantsika ny finoana mba hahatonga sika ho kristy mpiarabelona amin'ny olona hahatonga sika ho eglizy olo velomin'ny batemy miombona miara-dalana mandray an-tanana zary tabernakla velona hitasika eto fa sy irerisika manolo tena sy miara-dalana amintsika i jesosy anjarantsika ary rehefa avy mibanjina ny fiainana dia afaka mivelona sy anaraka ny fiainany mba ho fiainana kristianina tokoa ny fiainantsika satria araka ny averimberintsika kristianina ny teny hoe kristianina dia avy amin'i kristy amin'izay koa isika zany dia andray an'i kristy tahaka ny simeona sy ana ka raha mandray azy isika dia afaka manolotra azy ho an'ny hafa izay no ataosika amin'ny eokaristia ka izy no fahazavana ho asika ka isika manolo tena ho azy ka miombona isika dia vonona koa ivelona tahaka ny kristy mafoy ary manompo andreo manodidina asika ary zany raha teo no fiainana andrasana amin'ny voatokana ry kristianina havana aoka mba hivelona bebe koa n'izao andro lehibe izao sika mba sy ny zavatra ty ivelany no manaitra sika marina mitondra ny jiro sika fafataro isika teo midikan'io labozi eo ampelatanantsika io andro ny jiromasina tokoa izao andro ny fahazavana ka i kristy no fahazavana ao sika izy ny jiromasina eo ampiarabelona amintsika hitondra fahamarinany kristiany isika satria izay ny maha fahazavana sy fanilo asika ampanjaka ny rariny sy ny hisiny ivelona ny fitiavan'i kristy ka ho mpampiavana tokoa ny isika amin'ny ataosika rehetra aneo ny fihavanana sady kristianina no malagasy zary fahazavana tokoa isika ka ny fiainantsika manontolo dia ivelomansika miteny faneva amin'ny sinoda tapany faharoa mba hasisy filogan fosiny fa noho izay fahazavana ao amintsika ao dia ho fianakaviana eglizy kely miaro ny tontolo iainana tokoa ny isika sikiraikiraiky zary fahazavana tokoa isika raha samy vonina amboly kakazo sy hiaro ny tontolo iainana mba hanambarahana n'ilay famantara-pamozena izay ivelomantsika amin'izao ka i masin'ny maria renintsika izay miaraka amin'ny masinday josefa nanolotra ny jesoany anampy asika anolo tena ka hahatonga asika koa ho famantara-pamozena ary ivavaka manokana isika ho an'ny relizioza ho an'ny voatokana mba hivelona an'izay fanokana tenan'izay izy ireo ary teakinsika amin'ny masin'ny maria sy masinday josefa izy ireo aoka tanteraka izany amin'ny anaran'ny ray tsy ny zanaka sy ny fanahy masina amen tsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no itsikoatsika isandrivaky sy asantsika miaraka aminy ny fianakaviana no tanyketsa ipoiran'ny vocation fa olo raika tokoatra nisika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevo ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiantrony tsara ranolotra ny aina olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy dia sambatra atsika mahasapa an'izay olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray olo araiky ao amin'ny kristy fandaram-pampianarana iarahnao amin'ny son excellence monseigneur benjamin marc rabarson eto amin'ny radio fania
Jesus.